Fanantenana malala, ry mpiandraikitra ny Minonf, Fiangonana, ary isika mpanabe isa najaina, araka ny efa fantatsika fa ho tapitra amin'ny 30 septambra 2024 ilay bokin'ny toriteny ho an'ny ankizy eny am-pelatanantsika. Isaorana nefa ny Tompo fa efa hivoaka indray ny andiany fahadimy. Ka izao ny hafatra, efa afaka manafatra antsika any amin'ny depositaire izay misy antsika any. Dia tiako ihany koa ny magnambara amintsika fa afaka mampiasa na ianao ray aman-dreny any an-tokantrano, na isika fiangonana, na zana-piangonana, na renim-piangonana, ary indrindra indrindra fa isika mpiandraikitra ny ankizy rehetra. Koa dia mirary antsika rehetra samy handray an-tanana izany boky Toriteny ho an'ny ankizy ary mirary soa antsika rehetra.